misy anao eto Madagasikara, dia faly hatrany izay ato amin'ny fandaharana Météo mandroso ao tokantranonao manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Dia mbola ny ala izay hatrany no mandrafitra ny toetr'andro eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fa somary mihamahery kely izany. Etsy andanin'izay ihany koa dia ahitana andian-drahona mitsitokotoko eto amin'ny Nosintsika. Araka izany ary dia toy izao manaraka izao ny toetr'andro no vinavinaina ho amin'ny rahampitso faha 16 ny volana jona 2017. Hitohy hatrany ny orana malefaka amin'iny faritra avaratra atsinanan'i Madagasikara iny, manomboka amin'ny faritra Sava, Analanjirofo ary Atsinanana. Ho lalovan-drahona kosa ny faritra Analamanga sy Itasy ary Vakinankaratra sy ny faritra Alaotra Mangoro. Hifandimby ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa fa aorian'ny fizavan'ny andian-javona vao maraina ny amin'ny faritanin'i Fianarantsoa sy any Taolagnaro any. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka ny aty amin'ny faritra Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana. Somary haka endrika tandrifin-drahona kosa izany any amin'ny faritra Sofia any. Andrahona ny andro ny amin'ny faritry ny afovoan-tany, ny amin'ny faritanin'i Fianarantsoa iny ary ny amin'ny faritra Atsimo Andrefana ary ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana notombatombanana ao amin'ny rahampitso maraina indray dia mbola 8 degre celsius hatrany ny ambany indrindra hitantsika any amin'ny faritra Vakinankaratra any. Ny amin'ny faritra sisa ety amin'ny afovoan-tany kosa manodidina ny 12 hatramin'ny 13 degre celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro, ny maripana notombatombanana dia 32 degre celsius ny ambony indrindra any amin'ny faritanin'i Mahajanga any. Ny aty amin'ny faritry ny afovoan-tany 19 hatramin'ny 22 degre, ny any amin'ny tendrony avaratra 30 degre ary ny any aminareo any amin'ny faritra atsimo any 26 hatramin'ny 27 degre celsius. Dia omenay fafa-po hatrany ianao raha mikasakasa hivoaka ivelan'ny Nosy. Hibaliaka be hatrany ny masoandro amin'ny rahampitso any Paris any. Ho lalovan-drahona kosa ny faritr'i Milan. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Johannesburg, Nairobi sy Bangkok. Ho an'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Gasikara indray dia hilatsaka ny orana malefaka ho amin'ny rahampitso any Port Louis, hanoram-baratra any Comores, hibaliaka be ny masoandro any La Réunion, ny faritr'i Seychelles no somary ho lalovan-drahona. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo naroso antsika eo amin'ity alina ity. Manome fotoana anao izahay ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.